Tsy mbola nisy olona niharan'ny interdiction de sortie du territoire na IST tonga hiondrana teny amin'ny seranam-piaramanidina miisa valo sy seranan-tsambo miisa enina manerana an'i Madagasikara. Efa nahazo ny toromarika navoakan'ny Primatiora ny 21 ny volana oktobra 2025 sy ny baiko avy amin'ny Tale Jeneralin'ny Polisim-pirenena tamin'ny 22 oktobra 2025 ireo tompon'andraikitra. Araka izany dia tsy maintsy takiana ny taratasy manamarina ny fahafahana mamita iraka any ivelany na fahazoan-dalana hivoaka ny Repoblikan'i Madagasikara voamarin'ny fiadidiana ny Primature ho an'ireo olom-panjakana sy mpiasam-panjakana ambony, raha ny nambaran'ny teo anivon'ny Minisiteran'ny Filaminam-bahoaka androany. Ny olom-panjakana sy ny mpiasam-panjakana rehetra, indrindra ireo mpiasam-panjakana ambony manana adidy eto amin'ny firenena dia tsy maintsy mahazo alalana, na io alalana ahazoana mivoaka ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara na io ihany koa taratasy ahafahana mamita iraka mankany ivelany izay tsy maintsy voamarin'ny fiadidiana ny primature daholo ireo antontan-taratasy ireo. Ankoatr'ireo antontan-taratasy ilaina isan'andro amin'ny fivezivezena izany dia mila ho an'ireo taratasy anankiroa ireo na ny iray amin'ireo ireo mpiasam-panjakana sy ireo mpanjakana ambony. Hatreto, tsy misy ny lisitra feno ankoatra ireo izay efa namoahan'ny fanjakana taratasy tsy ahafahana mivoaka ny sisintanin'i Madagasikara. Raha misy ireo tranga ireo hita amin'ny seranam-piaramanidina ka voamarina fa tsy manana ny taratasy mazava amin'ny fahazoan-dalana mivoaka na mamita iraka na tafiditra ao anatin'ny taratasy navoakan'ny fanjakana momba ny ST dia foana avy hatrany ny sidina ho azy ireo ary hentitra amin'izany ireo polisy miasa eny an-toerana. Ireo seranana rehetra dia efa nomena ireo taratasy ireo mba hahafahan'izy ireo misivana ireo olom-panjakana na mpiasam-panjakana rehetra izay mieritreritra handeha hiondrana ho any ivelany ka voakasika ao anatin'ny fandrarana. Tsy afaka ho Pako moa izy iny. Zay foana ny an-dRareo a, ny ST a lasa any ivelany Rina Rakotomanga dia tokony ny olona rehetra rehetra izay victime manao plainte alefaso aty aminà ny dossier. Dia ataontsika plainte a, dia ataontsika plainte pénale, dia cour internationale mihitsiny a no angatahantsika amin'izay tsy afaka, tsy afaka, de toute façon tsy afaka mamoramora fotsiny iny a, satria nangalatra teto a, problème Air Mad izy a. Problème be dia be ne ny Rina Rakotomanga a, donc nous en tout cas. Il faut qu'on soit vigilant et tsika diaspora any andafy a, jereo daholo ny dossier an'iny koa dia portezana plainte iny a, dia tsy avela maina iny. Allo. Manao ahoana? Miarahaba anareo mpiasa avy ao. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Dia miarahaba vahiny. Salama tompoko. Izay le hitanao, za zao tsy hoe mitana teo manolotra ny resaka an'i Rangaina fa zay le toe-tsaina efa nialana teo zay. Mbola tsisy resaka hoe Tim na iza na iza eto fa mbola resaka hoe fiaraha-mitantana amin'ny hivoahana amin'izay fifidianana manaraka. Zay manko le problème, sanatria za tsy hoe manakena ny tim fa zay le zavatra tena zavatra efa nasorina tao anatin'le toe-tsaina tamin'le fitondrana teo aloha. Dia tonga dia zao sady vao mahazo fahefana dia manindrahindra hoe zay ohatran'izao ohatran'izao. Za tsy manakena hoe tim na natao ny firaisankina akory dia hoe mikely ihany fa le izay zao le problème fa midera sady amle ny discipline ao anatin'le izy anao f'efa mizaozao sady anao zany f'efa hoe f'efa zay ny toe-tsain'ny tim. Ka ny tiako tenenina aleo iny adaboka fa ny amin'io fa mikasika ny teny ramatoa minisitra ny vola ty. Ino no tena nanaboky an'izao firenena zao? Ahoana no tokony ny anton'ny tafavoahana eto tampotampoka ao anatin'izay herinandro vitsivitsy zay? Tokony hanaovana fanadihadian'ny fanjakana mijoro amin'izao mihitsy hoe iza ny olona namoaka azy ary iza no nanome taratasy nivoahany teto, passeport nivoahany nandehanany hisintaka nankany. Ino mihitsy no tena fototra nitrangan'izao olana izao? Vola vidavidan'ny makarity makaty mahatonga an'ilay vahoaka manao an'izao. Zay no tiako tenenina de le ramatoa ray izay be vava tam sabotsy iny koa tokony hoe hanadihadiana zany ny ao am aeroport iza nareo no namoaka azy sy nanome passeport anreo olona reo fa reny olona reny tsy tafavoakavoaka fa tany zay le teneniko hoe mbola misy forongony rajoelina ao amin'io fiara-piaramanidina io nahatonga anreo olona reo tafaporitsaka ny ary am praiminisitra mandefa mandatsaka baiko reo nefa tsy hita ny tany ombany reo reo tsy possible hoe nandeha nitsoaka tam reny fa avion nandehananreo olona reo zay no tiako tenenina hoe tokony. fanadihadiana lalina mafy ny ao amin'ny aéroport sy ny tana mpandefa passeport. Zay fa misaotra betsaka e. Zay zany ny an'ny aéroport ka. Ie, fampitandremana lehibe dia lehibe ny nataon'le namantsika teo hoe fotoanan'ny mpanao ramasa bomanga tokoa zao, le efa mihevitra hoe ah tafita ny tolona, de ramasa bomanga moa de fantatrao am'zay zay hoe Havana raha misy patsaka, mpitolona raha misy hohanina. Fotoanany izao an dia tsara mihitsy tsika mailo tena mailo. Dia izay aloha ny lalan-tsaina ho an'ny tolona tsy hanandratana olona na vondron'olona na antoko na sahalan'izany sao dia lasa any ny ady hevitra fa hoe hamoahana ny firenena ao anatin'ny krizy hametrahana sori-dalana. Izay marina hitan'ny teneranam-bahoaka eo ihany e. Ndao ary. Efa misy antso vonona indray ho ampidirintsika izy. Miarahaba tompoko. Salama e! Miarahaba e! Hono azafady. Eny tompoko. Moa ve azafady Patrick Tshisekedi io contre an'i Cherie ity no sy QMM? QMM? Ah. Hoe azo rectifier, azo rectifier-na contrat, contrat. Ya. Misaotra tompoko. Azo ka. Eh, reny moa zany le misy an'le loi LGM, le loi sur les grandes mines. Eh, tsika moa no tompon'ny harena, ka angaha moa dia misy manakana Tsika no tompon'ny harena fa indraindray misy contrat tena contrat contrat ana mpiremby sy mpambabo mihitsy dia ekena. Mamatotra tao. Ary zay mbola amerimberenako eto ihany hoe momba an'io jirama io, ianareo mpiasa ao anatin'ny jirama koa mbola mety Mbola mety mitily ny ohatran'ny lazain'ity namantsika ity teo, ny azy moa izany dia ny ary amin'ny Sherita QMM fa ny ao anatin'ny Jirama koa re olona fa sao dia hoe manarina manarina ko machine be no mivoaka avy eo mody hoe misy bilao tsy ampy kanefa le ao anatiny mihitsy no tena misy efa nisy efa tena. Eny ary. Horaisina ny antso manaraka ary miarahaba tompoko. Miarahaba. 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 Eo miarahaba anareo tompoko. Salama tompoko. Mba gaga mihitsy amin'le le tany voalohany zany an, tsy haiko hoe etiketiny be araka le fomba fitenin'ny tanora ve ohatran'ny hoe le ministra sy ny le fanjakana zany. De gaga indray zany zay amin'izao hoe tafavoaka le Rinah Rakotomanga de le ministre ny vola. Aiza zany le hoe tena hoe hoe tena fametrahana an'ireo hentitra e! Ahoana zany raha tafavoaka an'ireo? De ohatran'ny hoe kivy indray zany zay amin'izao, za manokana aloha e! Hoe tena hanao azy ve tsika sa hoe ahoana sa hoe goragora le izy fa tena ohatran'ny tena kivy e! Zay mba hevitro to. Misaotra tompoko. Ie. Ka ny ati-tany sy ny fitsarana sy ny praiminisitra zao no mety afaka mamaly an'izany e. Ie. Taratasy avy any amin'ny Bianco moa zany no nahatonga an'le hamoahana an'le ST. Ny ST dia minisiteran'ny Intérieur no mamoaka an'ireny. Zay aloha zany ny fandehan'ny fipetraky ny fandraisana ny fanapahan-kevitra. Le fahatongavan'izay ve no mety hoe nisy fahatarana satria le minisitra mbola vao satria taorian'ny, eny e. Taorian'ny fandrendrehana nisian'ilay hoe efa tsy naha teto an-toerana an'ilay olona, ilay anankiray moa izany efa tamin'ny herinandro no efa lasa, ilay minisitry ny Finances, fa ilay anankiray tamin'ny talata, ny andron'ny namoahana ny gouvernement. Raisina aloha ity antso manaraka ity, miarahaba tompoko. Salama. Ah, verina kely ihany aloha zalahy miala tsiny indrindra. Ah, par rapport amin'ny zavatra nambaran'i Andry Rajoelina ange no mahatonga anah hiteny an'ireny fa tsy hoe fanindrahindrana tompo na ota hoe fafatsika tsika eo amin'ny tabilao izany fomba famille Ravalomanana izany. Dia za hoa manao velisa hoe ho averina hoe Ravalomanana. Inona moa izany no Ramasavomanga amin'izany? Tsy Ramasavomanga izany angamba dia tia ny mpanao politika hoe hanao politika ary ny politika hoe hitadiavana toerana. Na tianao na tsy tianao dia izay ny asan'ny mpanao politika. Ka inona moa izany no fahotana mahafantatra hoe fahotana mahafantatra ve izany zavatra ambarako izany? Tsy fitiavan-tanindrazana ve izany? Inona no idiran'ny ramatoa Hanitra Razakarimanantsoa amin'izany zavatra lazaiko izany? Fa ny anao izany ohatran'ny hoe efa ao anatin'ny rano ao hatramin'izay tsy nazahoanao seza tamin'ny teto Tim izay ilay fahankahalana dia efa mahatonga anao fa par rapport ny zavatra nambaran'i Andry Rajoelina hoe ho fahafahantsika tsy ho ao anatin'ny tableau politique izany famiravalomana izay no nahatonga anah hanentana ny antoko tim hoe aa nahita tombony tamin'izany antoko tim izany izay an, averinay Ravalomanana ary ny antoko tim hitady fanjakana na tianao na tsy tianao tsy misy asa mpanao politika. Misaotra betsaka ho antsika tezitra koa fa mba mba Eo. mba mba Eny e. Anao zay an, anao zay, mbola tsy propagandy zao. Tolom-bahoaka zao. Ka anaty tolom-bahoaka tsy misy mifandrirodamba zany aloha. Tsy misy an'izany mifandrirodamba zany aloha. Fa ze hahatontosa ny fikaonandoham-pirenena ny atao a, hahatonga ny fanovana. Voa mafy tsika raha mbola hiverina ihany amin'ny fifanandrinana zay tsy namokatra n'inon'inona tanatin'ny 16 taona. Kanefa ny raha vao tolom-bahoaka 16 andro fotsiny dia nitondra fanovana. Ka tsy hiverin-dalana amin'izany angamba tsika hoe atao adin'ireo le efa mpifanandrina ireo foana. Raha ny sitrapon'i Frantsa, raha ny sitrapon'ny Sadec dia adina ankolafy no eto amintsika ka dia ireo ankolafy ireo mandana miray latabatra. Mandana mifampizara. Zay le fampitandremana ataoko hoe rehefa ohatran'ny afa-tahotra ohatran'io ny olona ka malalaka afaka miteny an, de mipoitra amizay ramasabomanga satria tsy misy risque tsony, tsy misy gagazo tsony fa de mpanararaotra no mipoitra. Tsy manonona anao aho fa amin'ny ankapobeny aho jereo ny fandehan'ny firenentsika fa zay zao ny dingana misy antsika de mila mailo tsika momba an'izay. Ao ny antso manaraka indray ary efa vonona ao izy ny teknisianina. Mandroso ary. Manao ahoana e? Miarahaba e. Voalohany aloha miarahaba ny vahiny. Arahaba tompoko. Ny tena marina raha ny fijeriko azy e, torohevitra ihany no teneniko. Ny adihevitra ataontsika ohatran'ny adihevitra mandrivotra ilay tolona efa vita. Fa za amiko an, Mba manaranaraka vaovao ihany aho, jerevo ny ataon'i Ibrahim Traoré, tokony izany ny ataon'i Andriamatoa Filoha, ahilika mihitsy aloha, tsy ilaina izany hoe tsy miaraka amin'ny frantsay tsika dia hoe tsy afaka, lainga izany, aporofoy amiko raha misy olona miteny hoe tsy miaraka amin'ny frantsay tsika dia tsy afaka, betsaka mbola betsaka ny farasisan'ny frantsay eto. Mbola betsaka, na izany hoe any amin'ny aéroport lasa olona mahazo IST ve lasa mivoaka, be da be, be da be. Maninona moa zao Andriamatoa Andry Rajoelina tsy enjehina amin'ny fananana azony tsy amin'ny rariny teto? Tsy miaro an'Andriamatoa Ravatomanga an, fa Ravatomanga no tena enjehina be. Fa i Monsieur Andry Rajoelina lasa nisy dingapatrapatra. Betsaka anefa ny olona eto, nisy minisitra teto manana trano be vetivety. Nisy gouverneur teto vetivety dia nijoalajoala ihany. Izany ny zavatra tokony hatao, ny tiako tenenina torohevitra ho an'Andriamatoa Filoha, henjano rehefa henjanina, fa lasa mihemotra tsika raha vao izany ny adihevitra tsika. Misaotra tompoko. Eny. Hoe mety sary afaka ampitoviana hoe Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré. Satria ny sary teto Madagasikara raha ny fijeriko aloha mizotra mankany amin'ilay hoe mitady reconnaissance aloha tsika ao anatin'ilay hoe diplomatie, ny géopolitique sy ny sisa, ny tary somary kopisoroka kely ihany hoe hidianay aloha ny firenenay a, aty ny lalana hitanay fa mety a, dia somary mety hoe misy amin'ny teny vahiny hoe nuance kely Fa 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 raha ny fijerena ny fanehoan-kevitra ataontsika hoe ireo mpiara-miombon'antoka sy ireo firenena manana fifandraisana amintsika, Maurice izao raha ny filazan'ny praiminisitra maurisiana dia tsy coup d'Etat io fa révolte populaire, iray loha izay. Omaly ihany koa dia nifandimby ohatra niraisin'ny praiminisitra teny ny solontenan'ny banky iraisam-pirenena dia vonona hanohy ny asa sy ilay hoe zavatra mety ilaina amin'ny Vondrona eoropeana, izay hoe misolo tena firenena 27 izao. Izay isan'ny mpamatsy vola antsika daholo izany rehetra rehetra izany. Mety tsy dia lavitra an'izany intsony angamba ilay resaka hoe reconnaissance fa mety tsy lazain'ny vava fotsiny. Fa raha ataontsika hoe ny fihetsika izay ataon'izy ireo dia efa mizotra mankany amin'izany fa izay ilay fotsiny ilay izy hoe isika ity izany hanao inona, ilay hanao inona moa izany efa voaresaka am-bava ihany hoe izao e! Fa hoe tena mizotra mandeha mankany amin'izay ve isika, izay ilay asa sy ilay dingana sy ilay hoe famaritana hoe ireto ilay atao amin'ny fotoana ohatran'izao an, no manome antoka tsara ny olona izany ao anatin'ilay izy hoe tsy mivoana amin'ny tolona izay na hoe mivoana amin'ny tolona fa araka ny nambara teo hoe Mbola misy ny mpaneho hevitra noho ny ahiahy izay tsy mbola misinta izany ao anatin'izy ireo na teo amin'ilay ataontsika hoe fanendrena olona na teo amin'ilay hoe mety tsy nahazo toerana koa ny sasany angamba aloha e! Satria mieritreritra hoe sao dia fotoana. Eh, betsaka ny antony. Ohatra ahy izao dia hoe tsy nahazo toerana aho dia mahatonga an'io ka hoe. Eh, andao raisina ny antso manaraka aloha, miarahaba tompoko. Allô. Manao ahoana e? Salama e. Allô. Miarahaba ny vahiny. Salama tompoko ô! Zavatra maika zany zao an, eto amin'ity firenena ity dia voalohany indrindra aloha tsy zao e! Le jirama io no nolazainao teo, tokony ho tapahana daholo ny contrat rehetra rehetra natao tamin'ny taloha, anjaran'ny fanjakana no miteny hoe firy ny puissance installée, firy ny puissance omenareo, io puissance omenareo io an, teneno ny vidiny. Dia rehefa hiditra ny fanjakana dia tsara, tsy hiditra amin'ny fanjakana dia tsara fa tsy itsika indray no te hanamboatra ny groupe-ny zareo rehefa simba ry zareo. Io izany tena haingana mila haingana mihitsy io an, fa raha ny vaovao mivoaka any amin'ny tambazotra any an, mitovy amin'ny budget ny fanjakana malagasy ny trosa ny jirama izay efa navadika io bon de tresor. Izany izany tena mampatahotra be izany. Iny ny anah anakaina. Misaotra anao Monsieur Raveloson Constant. Zay no maika fa rehefa tsy ataon'ny fanjakana mantsy zay a, mampieritreritra le izy. Faharoa manarakaraka an'izany dia zao a, roahy dolidoly ny mpiasa eny Ivato sy amin'ny seranana Anosy be. Reo no tena passoire reo. Soloy ny gendarme, soloy ny douanier, soloy ny inona ity ny polisy. Fa raha vao tsy atao an'izany io fa mbola, indrindra indrindra misy an'ilay société Amarante moa. Ha! Mampany Pierre bleu nga io e! Zay zany tokony atao voalohany ihany koa zay, fa farafaharatsiny aloha zay a, mba mitony le vahoaka. Aiza nisy olona vehivavy nanao taim-bava ohatran'ireny inona ireny tamin'ny télévision anankiray dia avy eo tampotampoka eo lasa hoe tafaporitsaka nefa sahy nilaza hoe gadrao ara tsahanareo gadraina fa raha za tsy ao anatin'io fihaonambe-pirenena io an dia ahitinareo eto Madagasikara. O rangaha! Zavatra mampatahotra izany an! Fahatelo, raha mbola mahatratra hatrizao an, ataovy na citoyen frantsay aza ny président dia ataovy ny extradition-ny. Misaotra tompoko. Ie. Zavatra telo moa no resahany teo zany hoe roahy ihany ireo. Fa le zavatra telo an tena avy de le hoe le urgence daholo mihitsy hoe le zavatra tsy misy hatak'andro. Zay aloha. Fa eo koa le hoe fitazomana ny ahoana moa zany, ny hahafahana miaina ara-dalàna koa mbola eo koa. Raharahan'ny tetezamita daholo zany.